Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandarany iarana fiangonana Refy Androndrakely. Eny ary tompoko fifaliana lehibe ho ay hatrany ny manolotra ny arahaba ho anareo rehetra zay fa eopototra fahita lavitra am'ty androany ity. Miarabanareo aho satria nataon'Andriamanitra velonaina ary nataony ihany ko afaka mandre an'izao afatra entinay mpanompon'Andriamanitra avy ato amin'ny fiangonana Refy Androndrakely. Ny afatra entiko androany moa dia fanazavana mikasika ny amin'ny fitahian'Andriamanitra. Raha fantatrao mantsy fa misy ny ozina fototsy zao olana misy eto amin'ity firenentsika ity, de fantary ihany ko fa misy ny fitahian'Andriamanitra ka mikasika ny am'izay no resako aminareo androany. Ny faniriko mantsy de izao, ary vavaka ataoko mihitsy le izy ho spesiala ho anareo ho antsika ane zao taona 17 zay efa diavitsika izao. Ny tiako amara de hoe tsy hitovy tamin'ny taona lasa na 2 taona na 3 taona tany ny zavatra hitsango ny fiainanao am'ty taona 17 ity. Zay matoka am'y teny hoe spesial ho anao mihitsy ty taona 17 ity. To zao ny zavatra iriko ho tsapanao am'ty taona ity. Amindra fo aminao sy amela ny eloka ane ny tompandriamanitra ka ho fombiazana ny fiainanao, ho fandresena ny fiainanao, ho fitahiana zina ny fiainanao, tena hoe ho fitahiana zina, ho fitahiana be mihitsy. Ary eto de manazava fa tsy misy masakana ny fanirina toy izany tsy ho tanteraka. Ahoana ny volazan'ny baiboly toy zao voasoratra ato amin'ny Salamo 5:7 de 7:7 sy 8:20 eno tsara ke voasoratra e. Marina Jehova amin'ny lalany rehetra sady mamindra fo amin'ny asany rehetra. Jehova dia eo kaiky zay rehetra miantso azy, de zay rehetra miantso azy marina tokoa. Anefa nirin'izay matahotra azy izy ary eno ny fitarainany ka amonjy azy. Anefa nirin'izay matahotra azy izy. Zay no mahatonga amin'ny teny hoe azon'Andriamanitra ho tanterahana le faniriko mikasika any amin'ny hoe ahita fombiazana anao am'ty taona ity, ahita fandresena, ho tahina ary ho tahina amin'ny fitahiana zina be mihitsy. Ka eno tsara aza ny fanazavana entiko ho anareo androany. Amin'ny maha-olona aloha raha ny zava-misy eto Madagasikara no jerena, sarotra ny inona fa ho tanteraka tokoa zany fanirina hoe ahomby be anao am'ty taona ity, anana fandresena mezinezina ary ho tahina amin'ny fitahiana zina. Satria tsy mbola nisy fiainana niakatra zany teto Madagasikara fa fiainana nidina foana no nisy teto. Maro amin'ny olona zay azo lasaina hoe nanana ny ampy teo aloha azy no efa latsaka am'izao vaninandro misy antsika izao. Ary tsy vitsy no manana fiainana mandamoka sy maty-akaranana am'izao vaninandro misy antsika izao. Tsy misy mety mihitsy ny ataony, anka kivy sy mamoy fo izy. Satria nahoana? Satria am'izao vaninandro zao de misy hery ratsy, herin'ny devoly zay miasa mahatonga ny fiainan'ny olona tahak'izany ambarako zany. Mikasika any amin'ny fameloma-tena moa zay nambarako zay ary marina zany ambarako zany tompoko. Amin'ny maha-olona ihany ko raha ny zava-misy sy miseho efa niainany sasany hatramin'izay no jerena de izao. Sarotra ny inona fa ho tanteraka tokoa ny zany faniriny zany satria mitombo be mihitsy ny olona manana olana ara-pitiavana sy manana olana ara-panambadiana am'izao vaninandro misy antsika izao. Ary tsy vitany hoe mitombo be mihitsy fa tsy nisy nahatavavoaka ny fiainana nanoloana ny olana reo olona zay manana olana ara-pitiavana sy olana ara-panambadiana. Fa arakaraka ny nandehana ny andro
ny volana ny taona azy de zao zavatra tsapany olona miamafy sy miamafy le olana tsy vitso nefa tapidalaka le tompoko tena tapidalaka le toy ny sokona nanano bato raha ny fomba fiteny no jerena ny tiako ambara zany de zao hoe raha ny zava-misy eto ambony ty tany ity no jerena de tsy misy azo ny tenaina ny fiainana ho avy ary amy karaza moa ry olana sy reo ady atren'ny olona am'izao vaninandro zao tsy vitso nefa kivy tsy vitso nefa ny mo fotateraka hoy ny fomba fitenin'ny sasany akotsy naneno takizay a laninkary ry avanao hoy aho aminao aminareo zay mahita sy mandre a amy ty androandroany ity ekena fatao anatiny tsy fahombiazana foana ianao hatram'izay resy foana resy lava ianao nanoloana ny olana zay natreanao tsy manatena fagagana itsony ianao zany ny zava-marina fa izao amy ty androandroany ity a ovay ny fisainanao ovay ny fijerinao afaka ny ova tanteraka ny tantaram-piainanao amy ty taony ity tompoko tsy ianao no anova azy ary tsy olona ihany ko no anova azy fa ny tompotsy to lay andriamanitra tsontsika hoe rainy jesosy kristy zany no anova azy ijoro vavolombelona aminareo aho ilazako fa afaka ny ova tanteraka ny tantaram-piainanao amy ty taona ity raha mino ianao raha mino anao raha mandray ihany ko ianao raha mandray an'izao afatra entina izao ny tompo mantsy no anovany tantaram-piainanao tam'ty fiandohany ty taona ity a raha mipetrapetraka tao an-trano aho dia nisy zavatra tsapako teo amiko de nyzany zavatra zany de tako zao hoe iova be mihitsy ny fiainan'ny olona zay manompo an'andriamanitra am'ty taona ity ho tsara lavitra no zay efa nitranga teo fiainany tamy taona lasa na tamy roa taona na tamy telo taona de rehefa natsapa zany zavatra any teo amiko a de hoy aho hoe ahoana moa no apossible an'izany oa satria arak'ilay nambarako taminareo teo hoe tsy hoe miatsara ny fiainan'ny olona eto Madagasikara fa miaratsy tsy hoe mia mahafinaritra fiainan'ny olona eto Madagasikara fa mia mahery ny olana atrehany de vita moa zay de nangina fotsiny aho fa zao ny zavatra anakiray nampahery aho ny apitson'iny nisy mpanompon'andriamanitra ny toroteny tao amin'ny fiangonana Refy Androtrakely de tao anatin'izany izy no nanambara ampabe maso tao anatrehan'ny olona fa ho fitahina zina ny fiainana kristianina am'ty taona 17 ity ary ny teny mihitsy izy hoe de fakahita eto tokoa isika raha nyteny zany aminareo aho raha nandreny zany aho dia taitra sady faly be mihitsy hoe ay tsy zavatra nandalo to amy saiko sy ny eritreritra fotsiny lay nandalo hoe afinaritra be ny fiainana kristianina am'ty taona ity fa tena ho ataon'andriamanitra tokoa ry avanao hoy aho aminao mba hatonga zany ho tanteraka de raiso zao fanentanana sy torevitra omena ianao zao voalohany tsy maintsy baby sy resy lahatra ianao amma mpamonjy an Jesosy Kristy tsy maintsy resy lahatra sy baby ihany ko ianao fa izy no vaolana zay ampitsimbatika ny tantaram-piainanao ratsy ho tsara am'ty taona ity araka ny voalazan'ny baiboly mantsy fa Jesosy no lalana tsy misy azon'andriamanitra atao mihitsy eo amy fiainanao anovana tantaranao ratsy ho lasa tsara am'ty taona ity raha tsy efa hitany eo aminao Jesosy Kristy zany nge no antony natonga amy Paoly nitondra fanazavany nitondra fampianarana any amy Korintiana voalohany toko 12 any 17 ahoana hoy izy isaorana i Andriamanitra zay nanome fandresena antsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika
zany hoe raha naniry zany ao de nambarako taminareo le faniriana hoe amty taony ity aomby ianao, andresy ianao, hotahiny ianao, ary hotahina amin'ny fitahina tena zina dia Jesosy Kristy nomenao toeranao anatinao, velona ao anatinao, no lalana ahafan'Andriamanitra hitondranao ho am'zany fahasoavana lehibe zany iny. Raha zavany zany de zao hoe afaka no tanteraka zato isan-jato aminao reo faniriana nambarako teo aloha toy ny fahombiazana, fandresena ary fitahina zina. Tena possible ny isin'zany eo aminao raha ohatra ka resy lahatra ianao hoy ao fa Jesosy no mpamonjy, raha resy lahatra hoy ao ianao fa Jesosy no lalana ahafan'Andriamanitra mitondranao ho am'zany. Ry havanao, ry mpiainy malala, ianareo zay mahita am'zao fotoana zao, tsy ianao hoy ao no hitondra ny fiainanao ho am'zany amy tetoany ity, tsy olona hafa ihany koa no hitondra ny fiainanao ho am'zany amy tetoany ity, fa lay Andriamanitra tsy to, lay Andriamanitra zay ambarany baiboly hoe Rainy Jesosy Kristy, izy no hitondranao ho am'zany. Faharoa, tsy maintsy mino anao fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ny olana matsy de izao, tsy mety tena mino, tsy mety tena mino zany ny maro amin'ny olona. Mety ekena fa kristianina izy, ekena fa mpivavaka izy, fa ny zavatra tsapa ohatran'io hoe mirorosainy zany foana izy, misalasala zany foana izy, tsy mety tena mino ny olona. Ary zay faresen'ny olona amin'ny hafa finoana zay no fototry ny problema misy eo amin'ny olona maro. Tsy ahafan'Andriamanitra manao hetsika mahagaga, manao hetsika lehibe mba hanovana ny tantaram-piainana. Ny akamaroan'ny olona mantsy de izao, resiny zavatra ratsy hitany masona, resiny zavatra ratsy eniny sofina. Azavaiko aminareo anefa fa malahelo, tena malahelo mihitsy ny tompo Andriamanitra mahita mpino kristianina tahaka zany, tsy manana finoana. Ary tsy vitana hoe malahelo fotsiny ny tompo Andriamanitra fa mampatezitra azy ny mahita kristianina tsy manana finoana tahaka zany. Tezitra izy satria namany manamavo, manao tsinitsinina an'Andriamanitra nge ny tsy finoana ananatsika ohatra zao efa nambarana lay mpanompon'Andriamanitra vehivavy tamin'ny heriny izy ty mikasika ny amin'ny Zakarisy Elizabeta. Efa ela loatra no tsy nahazaza ry zareo reo, efa naniry izy folombola tanora fa tsy nety nahazaza mihitsy. Antitra ihany izy tateoriana fa tsy nety nahazaza mihitsy. Ary noheverina fa ho tahaka zany foana ny fiainany mandramaty. Ao amin'ny Luka voalohany andininy fa 2:10 hatramin'ny 2:20 moa no mitantaran'zany. De ny ray andro aza fa tsy ho vakina moa fa lavabe le tantara. Ny ray andro raha nanao asa fisoronana i Zakaria satria mpisorona izy, dia tonga tao amin'ny tao lay anjely Gabriela nilaza vaovao mafaly fa efa nohenona ny vavaka nataon'izy mivady. Le vavaka nataony fahiny zany efa nohenon'Andriamanitra, ary tonga ny fotoana ho lay anjely ho tanterahana aminao, aminareo am'zay zay zavatra nirinareo zay, ananjanaka Elizabeta vadinao. De tam'zany de efa nambaran'ny anjely Gabriela ny anarany lay zaza ho ateraka fa Jauna no anarany. De rehefa nandrean'zany izy de ohatrany tsy taitra, tsy rotitra, ary nampalahelo aza de zao no teniny, ahoana nefa anao fantarako fa marina zany lazainao zany hoe ananjanaka tokoa, tsy nafaly an'Andriamanitra ny zavatra zany anka natonga lay anjely ny teny hoe zao azy tsy maintsy ho tanterahana ny teny nataon'Andriamanitra, fa noho ny tsy finoanao kosa de ho mona ianao mandra-patanteraka zany. Hitanao malahelo Andriamanitra rehefa misalasala, mirorosaina, tsy manana finoany am'zay nambaran'Andriamanitra ny mpino kristianina anankiray. Ary eto dia mitona antsika sady mba hitandrina sao manana fisainana
manana fiainana tahaka ny Zakaria ianao hoe tsy mino an'izao afatra entina izao, tsy mino anao fa hoe afaka iova ny tantaram-piainanao amy ty taona 7 ity. Ry havanao, manamafy aho fa spesiala ho anao ty taona 7 ity. Eny ianao moa teneniko fa ho antsika mpino kristianina rehetra mihitsy, tsy takatry ny sainao zany, tsy azo eritreretina ny isin'zany hoe taona spesialy zany, fa ny ty taona ity dia afaka ny ahita fo miazana lehibe, tsy misy toy zany am'izay zavatra ataonao rehetra ianao. Amy ty taona ity dia afaka ny andresanao manoloana andreo olana, manoloana andreo zavatra sarotra indrindra, tsapanao hoe navesatra be teo aminao hatram'izay. Amy ty taona ity no isin'zany atao hoe fitahina hitsoroka avy any an-danitra, fitahina be filaza amy baiboly azy de hoe fitahina zina. Ry hafanao, vomafy ianao raha tsy mino an'izany. Ny hafa ndray tena ndray fa ianao dia tsy andray raha ohatra ka tsy mino an'izany ianao. Fatelo, tsy maintsy ataonao ity, le voalohany zany tsy maintsy babo ary resy lahatra ny fonao fampamonjy Jesosy, ary vahaolana avy any an-danitra ho anao ampitsimbaty tantaram-piainanao ratsy ho lasa tantara tsara am'ty taona ity. Ny faharoa de le nambarako teo, tsy maintsy mino anao fa afaka niova ny tantaram-piainanao, tsy ianao no anova azy na olo-kafa no anova azy fa lay Andriamanitra tsy to rain' Jesosy Kristy. Fa ny fahatelo kosa de ity, tsy maintsy ataonao izy ity tapahana ny ozina, aravoaka hiala eo aminao, eo amy tokantranonao, eo am'izay zavatra ataonao rehetra ny fanay ratsy na reo hery roa ratsy ireo. Tsy mampinompino mantsy, tsy mankristiana, tsy mampanopin'Andriamanitra ny ozina sy ny fanay ratsy raha ohatra ka mbola mitoetra eo aminao izy. Ny ataon'ireo mantsy de zao, manao sakana, manakana, mba tonga lay fombiazana, mba tonga lay fandresena, mba tonga lay fitahina be avy any an-danitra no manin'Andriamanitra ho anao, mba tsy ho tanteraka eo aminao. Manao sakatra ohatra, tanao atao bokin'ny Daniela toko 10 zao, de nisy fotoana nivavaky Daniela, nisy zavatra nangatany tamin'Andriamanitra, ary raha voanomboka mivavaky Daniela de niaino azy Andriamanitra, ary vetrany de namaly vavaka azy Andriamanitra. Fa inona ny tranga ho ianao? Tsy azony Daniela tamin'ny fotoana nanaova mivavaka akory lay valim-bavaka, fa voasakana iza nanakanazy, voasakany fahavalo le mpanjaka Persia. Zay ny fomba fiteny ao anaty ity baiboly ity, ny am'izay ngambany fakina vetivety amitsika. Daniela toko 10, 2 eno tsara nge tompoko. De hoesy tamiko, aza matahotra Daniela fa hatram'ilay andro voalohany nampiasanao ny fonao alala sy ampahoro ny tenanao teo anatren'Andriamanitra ao, de reko ny teninao, ary no ny teninao de avy ao. Hitanao mazava, hatram'ilay andro voalohany nampiasanao ny fonao alala sy ampahoro ny tenanao teo anatren'Andriamanitra ao, de reko ny teninao, ary no ny teninao de avy ao. 2 fa lay andrina ny fanjakany Persia de nanohitray 2 andro. Mazava be mihitsy ny nambarany, lay andrina fanjakany Persia de nanohitra le mpitondra valim-bavaka nandritry ny 2 andro. De zao ny tohany, fa indro kosa Mikaela anankiray am'ireo andrina lehibe no tonga anampia, ka de zao ihany ny sisa janona tao amin'ny mpanjakany Persia. Efa hatramin'ny taloha zany de misy mpanakana ny fombiazanao hatram'izay zao, izy nanakana mba tsy ho tanteraka. Ny fandresena tokony ho anao hatram'izay zao de niozina sy ny fanaratsy no nanakana mba tsy ho tanteraka. Le fitahina zay nandrandrainao hatram'izay zao de le oza sy le fanaratsy no nanakana mba tsy ho tanteraka. Ka mba tonga an'izany tsy anakery intsony
am'ty taona fito ambe folo sy roa arivo ity de tsotra tsy maitso ia tapahanao ny ozina, tsy maitso ia avoakanao iala eo aminao, iala amin'ny tokantranonao, iala amin'ny asa fivelomanao ny faneratsy na reo hery anakiroa nambarako ireo riavana malala ijoro vavolombelona aminareo aho, ijoro vavolombelona aminareo aho. Ndre mandeha nisy renim-pianakaviana anakiray zay nanantona mpino vany fiangonana Rahavavy izy, nanana olana to amin'ny lafin'ny fandrarana izy, tena mba nataony zay azo natao fa tsy naomby izy, tsy netiny nataony. Raha fijery de tena resy foana izy, resy foana izy, resy foana izy, nefa izy mpino, nefa izy kristiany, nefa izy efa nandray an' Jesosy. Fa inona ny fototsy ny olana rehefa ndresaka teo zahay mena ta de fantatro fa le ozina sy le fanaratsy zay nazy toerana voalohany teo aminy no tsy mbola voataka, tsy mbola foana, tsy mbola tapaka. De reo nanao fanakanana ka rehefa nataony vavaka no tapana le ozina na irika le fanaratsy de akory inona zava-magaga niofa tantarany tena tsy takatresay fa izy mihitsy nijoro vavolombelona tamiko hoe tena niova nietiny fandrarana zay natao. Matoka amin'ny tantara zany aminareo matsy mba toka anao tsy mandrimandry manaretina araka le fomba fitetika malagasy fa tokony andraindraikitra faingana de faingana anao satria fa zava-dehibe ny hoe tonga am' Jesosy anao, zava-dehibe ny hoe za efa manana finoana, fa tena zava-dehibe ty fahatelo nambarako ty de ny fanapahana ny ozina sy ny fanoliana ny fanaratsy hiala eo amin'ny fiainanao. Ary faefatra zay veriko tena zava-dehibe de zao mila miala amy ratsy ianao, mila manamasina ny fiainanao ianao, zany hoe atokano manomboka androany ny fiainanao mba ho an'Andriamanitra zato isan-jato. Araka ny fomba fiteniko hatram'izay de hoe aoka teny iray amin'ny fomba an'Andriamanitra ianao araka ny fampianarany Petera, fa tsy sanatria mpino kristiana anao, olona manompo an'Andriamanitra ianao ka mbola isa ampany fiainanao iray amin'ny fomba ny devoly na fomba ty zao tontolo zao ty na fomba ny gentilisy. Mila manamboatra fiainanao tsy anotana, mila manamboatra fiainanao mba ho masina ianao. De mikasiky any am'zany tantaraiko zany zany ambarako zany efa hatramin'ny ela Andriamanitra no nametraka fitsipika fa raha mandeha amin'ny fiaina tahako zany ny olon'Andriamanitra de faingana izy hitondra zavatra magaga tsy takatresaina eo fiainan'ny olona. Ohatra zao atao amin'ny nomeri toko faraika ambe folo andy fahavalo ambe folo tsy ovakena moa le tantara fa tojolana faran'zay mafiny zanak'Israely satria tena amin'ny lalana andianana ho any am'le tantodradrono sy tantely dia tsy nisy sakafo, tsy nisy sakafo azo hoanina fa tany ay de nitomany izy ireo, tsaroany izy ireo ny tantara fonjy reo mbola tany Egypte, hoe fony zay mbola tany Egypte azy de nihinana concombre, nihinana tongolo, nihinana kena. Zao zahay hoe entin'Andriamanitra izy mitantana anay ho any am'le tantodradrono sy tantely to tsy mahita an'zany akory zahay de nitomany izy ireo. De zay natonga an'Andriamanitra nanapa-kevitra hoe zao ary Mosesy eo lazao amy zanak'Israely mba anamasina ny fiainana izy ho amin'ny apitso fa ataoko mihinan-kena reo olona ireo tsy ndray andro na ndroa andro na dimina na folono na roapolo andro fa mandritry ny ray volana mipaka ataoko mihinan-kena be reo olona ireo. Averiko ndray fa ny fepetra takin'Andriamanitra tamy de hoe iza namasina ny fiainana ka rehefa nambara Mosesy vaovao mahafaly zany de nandray ny zanak'Israely nanamboatra ny fiainana izy ireo, nanetsy ny fiainana izy ireo, nanamasina fiainana mba ho an'Andriamanitra izy ireo de na tokoa no nitranga tamin'ny fotoana tsy napozina, tena tsy napozina arabaky teny any amy tany efitra, any amy tany fono no nisy zany atao hoe papelika nalefa an'Andriamanitra nakeo amy tombony zanak'Israely mba tonga azy ireo ihinan-kena arabaky teny, ihinan-kena arabaky teny. Riavanao tsy misy magaga tsy hain'Andriamanitra tao, tsy misy magaga tsy hain'Andriamanitra tao. Ka raha miteny aminareo zany androany hoe spesialy ty taona fito ambe folo sy roa arivo ity ho anapino kristianina
andreo ho amin'ny fombiazana fiainana kristianina, ho amin'ny fandresena fiainana kristianina, ho amin'ny fitaina fiainana kristianina ary fitaina zina dia ho ataon'andriamanitra zany. Tena hain'andriamanitra ny manao an'zany, tena hain'andriamanitra fa resy tsotra fotsiny zao reo fepetra karazany efatra nambarako taminao reo. Mety eza mihitsy anao tena andeha arak'zany fa ho hitanao ny voninahitr'andriamanitra. Efa laza nge baiboly ry havana malala hoe izy no andriamanitra tompony zao rehetra zao hoe hoy izy moa misa magaga zay tsy hainy ataova. Tena hain'andriamanitra ny zavatra rehetra. Ka ho faranako ny afatra spesiala ho antsika ho iaho ho anampiny kristianina ty taona diavintsika ity. Noho zany ataovy zava-dehibe aminao ny fananana an' Jesosy ary tsy ndray andro na andro andro fa mandritra ny fahavelomanao mihitsy de atao velona ao anatinao Jesosy. De aza mirorosaina ntsony ihany keo anao na isalasala. Resy ohatra velona ho anao mampitombo finonao ny tantarany Zakaria zay nitantaraiko taminao teo. Sy lay fijorony vavolombelona nambarako taminao mikasiny am'ilay mpino avy any fiangonana rahavavy anankiray. De fanampin'izay de raha mety ary ataovy mety tongava ianao mamonjy ny fitaom-pivavahana zay karakaranay fiangonana Refy Androndrakely. Tsy hoe ny fiangonana misy anay kory ny tsara indrindra fa izay kosa de mino ary tena resy lahatra fa miasa ao anaty za fiangonana zany a ny tombontsotovo. Ary zay matoka anay tsy misalasala ny manasanao, ny manasanareo mba ho avy isaky ny alahady misy fidirany telo io, fidirana voalohany amin'ny fitora sy sasany, fidirana faharoa amin'ny folora, fidirana fahatelo amin'ny ray ora sy sasany. Tena sainy ampitiavana anareo ho avy, tena ho avy, tena ho avy. Mino aho fa tena ampahomby, ampandresy ary ho fitahina ho an'ny olona zay ho avy eo tokoa ny fitaom-pivavahana zay karakarany fiangonana Refy Androndrakely. Manao fotoana ihany koa zay ny andavanandro toy ny alakamisy ny talata io voasoratra io hoe samy manomboka amin'ny ray ora sy sasany. De miaza mihitsy anao anamboatra programa mba ahafanao mamonjy an'ireo fotoandreo ndrindrindrindra moa fa ao anaty ty telo volana voalohany ity mandro-patokany andro pasika de tena iriko mihitsy ny atongavanao tompoko. Tena iriko satria tiako ho tanteraka matsy a zao afatra netiko zao ho anareo zay nahita sy nandrea tam'ty androany ity. Ny dera sy ny aja ary ny voninahitra de ho an'Andriamanitra irery any. Hain'Andriamanitra tompoko ny manova fiainanao ratsy ho lasa tsara. Raha marary moa ianao am'zao fotoana zao dia hivavako anareo aho, hivavako anareo mba ho sitrana. Na de misy amin'ny elanela tany de hivavako anareo mba ho sitrana ka de apetrao ny fonao tananao na apetrao amin'ny faritra misy marary anao tananao. Raha mety aminao moa ny mandoaly de mandoly foana tompoko isitry ny mandre azo afatra entinay zao ianao fa zava-dehibe amin'Andriamanitra zany. Hivavaka atsika. Ry Tompoandriamanitra, rainay masina, rainay zay ny an-danitra, misaotra makasitraka anao zahay am'ty androandroany ity. Manome voninahitra anao Andriamanitra tsy tovo. Raha io mifolona aminao aho ho an'ny olona tsiraray avy zay eo potitra fahitalavitra am'izao fotoana zao mba tena mindra fo aminy ianao, tena mindra fo aminy ianao ka ho spesiala ho azo ho anay tokoa ty taona fito amby folo sy roa arivo ity. Am'izao taona zao no hitondranao anay Andriamanitra tsy tovo ho amin'ny fombiazana, ho amin'ny fandresena lehibe, ho amin'ny fitahina de ny fitahina zina. Mangataka faninao masinao tena hiasa eo aminay tsiraray avy mba hatonga anay tsy salasala ny rorosay fa tena ino fa tsy le fiainanay hatram'izay foana akory mbola fiainanay amy tontolo ity fa afaka miova, afaka nety zava-magaga tahaka ny nataonao tamy Zakaria. Andriamanitra may zavatra rehetra ianao, ny mara rehetra sy dranina amin'ny anaran'i Jesosy. Didina hiala amy tena ny olona nierineretina, mialatra ny atampindokatra ny apalaty, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny fanentanana miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, sitrana ny marary, misaotra raiko. Omenanao ny dera sy ny aja ary ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra Tompo. Amen. Zay zany tompoko no afatra nentina ho antsika tam'ty androandroany ity. Matoky aho
fa hiasa ny tompo hiasa ny tompo hiasa izy ho voninahitry ny anarany zany zay zany tompoko dia mametraka ny mandra-piona manao velomanareo amin'ny heritre tompoko teo afaka va ianao teo afaka va ianao fandarany iarana fiangonana refi androndra kely